Omaly kosa no nivoaka ny lista vaovao andreo nahazo ny famotsorakeloka ny olona voankasika tao anatin'ny RRA FGN sy ny RRA Bepanie no anisany nahazo famotsorakeloka mitotaly 720 izy ireo no nahazo famotsorakeloka izay vola ravoavy tsiraka 400. 720 ireo olona nahazo famotsorakeloka nangatahana tafiditra tamin'ity lisitra vaovao navoaka ny voamera manokana amin'ny sahana famotsorakeloka ity. Anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ireo zandary sy miaramila tafiditra amin'ny RRA FGN izay nitranga ny 20/6 ary ny RRA Bepanie izay nitranga ny 7/10/2020. Ho an'ny RRA FGN dia 720 nahazo ny famotsorakeloka, anisan'izany Andrianjafy Raymond, Fikisy Lydie, Tombo Jean Claudio, Ratovarsoa André Nirine, Andriamamonjisoa Alain, Rambatsy José, Rahalison Herlive ary Rakoto Vahoaka John. Ho an'ny RRA Bepanie indray dia 120 ireo nahazo famotsorakeloka ka tafiditra ao anatin'izany ny jeneraly Noel Rakotonandrazana, ny jeneraly Raoel Jean Hernien, kolonel Toto Vincent, kolonel Ramiro John Luc André, ny kolonel Ravova. No maria ny filohan'ny fikambanana mahery fon'ny firenena 5/6 izay anisany nangataka ny famotsorakeloka fa mbola misy olona efatra nahazo famotsorakeloka amin'ny RRA Bepanie na FGN kanefa mbola voatazona mponja noho ny RRA hafa. Saingy raha ny tena marina, misy RRA anakiroa zany mahakasika ny aferana Bepanie, misy mifandrihitra zany reo andreo. Ohatra ny eo amin'ny Bepanie zao misy voaray amin'ny resaka Bepanie General Raoel, nefa koa mbola ao anatin'le 7 février. De resaka Bepanie zany aloha no ahafahany General Raoel, fa ny resaka 7 février mbola mitazona azy zany any am-ponja. De ohatra zay ko Fikisy Lydie, izy ndray a vo afaka amin'ny RRA ny FGN fa ny RRA 7 février mbola mitazona azy. Anisany mbola tsy nahazo famotsorakeloka noho ny RRA 7 février ihany koa ny kolonel Jadfar Saralay Mihoatra, ny avy amin'ny fikambanana mahery fon'ny firenena 5/6 izay manamafy ny tokony hamoahana ny gadra politika rehetra. Tsy tombontsoan'ny firenena zany ty fitazomana an'ireo olonreo fa fitoniana ny dediavintsika amin'izao fotoana izao, ka tsara raha isian'izay fitoniana izay a dia ahafahanareo ary reo dia mariaka toa fampikamana ara-dalàna atao anatin'ny fikambanana mahery fon'ny firenena 5/6 dia manan-teny izay fa ho raisin'ny ataon'ny fitsarana izay voalaza amin'ny fahidiroty io fitoniana io, ka tsy mino izay fa tsy haharitra. Tsy anisany nahazo famotsorakeloka ny leutenant kolonel Charles Andrenasoavina sy ny kolonel Koutita Solan izay samy tafiditra amin'ny RRA Bepanie. Araka ny fanazavana dia tsy anisany nametraka fangatahana izy ireo. Akoatra ireo 720 nahazo famotsorakeloka nangatahana ireo, dia miaramila sy mpanao politika 3 no nahazo famotsorakeloka azo avetrany tsy mila fangatahana, dia ny kolonel Sabotsy Victor sy ny kolonel Variera Richard izay samy tafiditra tamin'ny RRA 20/6 ary Andriamatoa Petra Kotoniaina izay voasazy ny fitsarana ny taona 20/6.